Gangsta Baba est omni album de la semaine. Mahafinaritra ny fandraisan'ny mpanjifa sy ny mpakafia sy ny fiarahamonina an'ilay album manavoaka ary betsaka ny manjifa ny original. Anambady an'izy ianao e? Non, mbany mbola tsy fantatrareo izy ka. Eo ihany koa nefa ny piraty a, zay azo lazaina hoe saranga hafa mihitsy a, sady a ohatrany hoe tsy hafana miala aloha hatreto a, nefa ireny ihany koa dia azo lazaina hoe mampiodina sady manaparitaka angara, zay no azo lazaina azy a an'ity album avy avy ity. Efa points, efa milamina, efa mangotrangotraka, efa masaka daholo ny zavatra rehetra. Izay angamba no azo ilazalazana azy hoe somary masisika ny tao anatiny a, dia voray e, voray ny fiarahamonina raha izay no azo ilazana ny album avy avy ny Gangsta Baba. Dia andeha hitetateta tsy ny famirapiratry ny zinga no ahafaka etaeta, ianao tsy hoe zanaka tsy tiana. Ihany albuma voalohany amontana dia ny albuma faharoa avy avy a, ho avy a ny albuma fangady a, zany hoe Gangsta Baba fotsiny ao anatin'izay. Sa herinandro ny tanana basy dia aniraka no andeha anafika sady amin'ny akena tsy fantatra anarana mihinana amin'ny aia. Programme akaiky indrindra dia ny zoma fahadimy ny volana desambra amin'ny 7:00 arivo izy io a, ao amin'ny CCSK Gangsta Baba sy Prince. Io zany a tena hoe tafahoana ny fantsy sy ny rima, zany hoe tompony fantsy sy ny tompony rima zany a, dia ho avy ao anatin'izay a fampisehoana raha izay. Tenerana avy amin'ny vary ary ny fanabadiana no raikitra, tenerana ny ray aman-dreny tsy manambady ianao. Taorinany ny soa ihany ao fahiny moa zany a, dia hoentina izy iny mitety a any Madagasikara. Ny amin'ny heritaona indray angamba ny tena hoe alavidavitra kely a any ho any amin'ny Saint Valentin any a, dia Gangsta Baba indray a mandrerery a ho any andrefandrefa nosy any Mahajangany Gangsta Baba. Dia ny azo lazaina hoe ny alavidavitra angamba Gangsta Baba zany a amin'izao hoe tsy fandriam-pahalemana eto amin'ny tany sy ny firenen'izao a, dia mikasa ary maniry ary mazoto a anao a fampisehoana maimaim-poana ao amin'ny fonjana tany mora zany a i Gangsta Baba. Voaresaka ao anatin'izay resaka be dia be fa tsy voatantarantsika eto a ny zony voafonja, eo ihany koa ary hoe hetsika fanairana izy io hoe fa tsy rary intsony a ny tsy fandriam-pahalemana eto amin'ny tany sy ny firenena. Ny lohanao mihitsy no manidintsidina, andeha anaraka lehilahy. Lokanga tsy ataony mameny voatavo ary sao atoandro fitery ronono, atoandro fitery ronono, atoandro fitery ronono, dia avy eo tapitalaka le ohatra ny sokina nanany bato. No, fanapa-kevitra efa ela be fa tsy hoe hevitra voatatoato. Miala sakana ho lasa zasaina, tsy tsapanao mihitsy ve hoe adalàna? Ganagana sasatra ny miaina, rano mangotraka no andeha hanjerana. Za ohatra ny mpamboly mangazo a, tsy atolonao ravitoto, anambady a, anambady. Dada, anambady a. Anambady ahoana ianao? Anambady ako. Anambady an'izy ianao e? Non, mbany mbola tsy fantatrareo izy ka. Anambady lehilahy tsy fantatra? Han? Anambady ianao dia tsy fantatra iny lehilahy hovadianao? Ho avy eo izy akana dia mipetraka ho an'ny fiaramiasa aloha voalohany tamin'ny ministeran'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena tao anatin'ilay hira hoe soa ihany ao fa izay niarahana nanatotosa tamin'ny FNUAP zany izy iny a, nentina indrindra ho toy an'ilay hira hoe anambady a, dia izy iny a nentin'ny zareo zany a bebe kokoa tany amin'ny hoe sarotra ny manana ny tovovavy tanora mbola kely mbola tsy ampy taona amin'izao fotoana izao a eo amin'ny resaka hoe fanambadiana andeha anambady aloha loatra mety hiteraka voka-dratsy izay a eo amin'ny fahasalaman'ny vatany aloha satria mbola tsy vonona, fa ny tena sarotra indrindra lasa be voka loatra ilay tovovavy tanora dia tsy mety izay. Sambasamba nahay taratasy dia anoratra tsy misy lafika, sa herinandro ny tanana basy dia aniraka no andeha anafika sady amin'ny akena tsy fantatra anarana mihinana amin'ny aia. Ho an'ireo angamba izay efa manana zanaka vavy a, tanotanora lehibebe a,
tsy ampy fotoana nefa efa ampilanja dia iarahana mahita sy mahafantatra mbola tsy niainako ilay izy a fa fantatra hoe misy izay zavatra izay sarotsarotra kokoa ny mitaiza tovavy amin'izao fotoan'izao tamin'ny aro taloha za aloha tsy afaka niteny hoe tamin'ny taona firy na firy fa azo atao dia azo atao tsara mihitsy a ny mikapoka eo amin'ny resaka fitaizana ny amin'izao aloha tsy dia fantatra loatra ny resaka lalàna fa tsy mety a ny mikasitanana amin'ny resaka fitaizana tao anatin'ilay hoe tsy hanambady ihany efa karazana hoe vavampiteny mpamalifaly a sy tanampamony mpanafosafo ihany fa na gangsta baba na iprince eo a tsy ray aman-dreny ny vahoaka malagasy aloha izahay tsy ray aman-dreny ny tovavy malagasy aloha izahay a fa izahay dia mijanona ho mpanakanto fotsiny ihany fa resaka tabo na resaka hoe manahirana ny miresaka ny sexualité a eo amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka indrindraindrindra ny ray miteraka sy ny zanaka vavy tokony ataoko hoe za tsy zazakely mandrakizay efa lasa ny fahazazana za mila lehilahy amin'izay ny akoho angeny tsy nanidiny e tsy nahandry ny andro zoma sarotra ny miresaka an'izany hoe sexualité zany a dia izahay mpanakanto a no mamoaka an'ilay izy hoe io ary ny zava-misy a fa angamba tena hoe tsy torabato anay ianareo a tsy ngamba mety hoe hitoraka voninkazo anay ianareo hoe izahay a no masay mamoaka an'izay a zavatra somary mamofady a tsy dia tena faseho masoandro izay a amin'izay resaka izay ganagana sasatra ny miaina rano mangotraka no andeha anjerana za ohatra ny mpamboly mangazo a tsy atolonao ravitoto anambady a anambady efa lasany ihany ny fo anambady a anambady a anambady a anambady a mbola tsy vonona amin'izany anambady zany ianao a ka mbola tsy vonona amin'izany ianao a anambady a atsika mihitsy ny tatatoanao tiary le hira soa ihany ao fa niarana tamin'ny ministera izy tia miarana tamin'ny finoapa ihany koa dia ao anatin'ny tihiry ity zany a mizara telo izy ity moa zany e resaka voalohany a resaka lehilahy hoe ohatra ny ahoana ny tokony amisafisana sy hoe tokony a isafidianana tsara ny lehilahy zay irana resaka faharoa le resaka hoe anambady io moa zany dia sarotra be satria tsy misy fampianarana ny ampianarana na institut privé na hoe université hoe aty misy fampianarana andeha anambady tsy misy an'izany a fa ianao ihany ny tompony tenanao a ianao ihany no mijabaka ao anatin'izay a azo lazaina hoe sehatra anankiray izay dia ny resaka fahatelo farany a ny resaka hoe bevoka aloloatra sy ny manodididina an'izay rehetrarehetra zay hoe dada ny sipa tsy maintsy mirolona fa nkibony tsy asiana olona ka fotompisainana gangsta dia tsy resy tsy akory ny olo mangina fa maninona fa te hananatra zanaka tiana fa tsy azonao mihitsy ne izany ireny fananarana nataoko taminao ireny e misangisangy ary dada fa tao aoriana za saika nambady ireny a dia resy lahatra tamin'ny zavatra voalazanao rehetrarehetra nefa na izany ary a tiako hoe ianao raha mba mihenongevitra izay vehivavy a mananjo ilaza mihevitray za tsy tokony borikenao isaky ny teny efa niova ny vatako a efa ny lehibe a tsy zazakely tsonona dia mbola betsaka ary ny zavatra tsy nianako ka mila miresaka tsika senao ry dada tena mila miresaka milamina mihitsy tsika mianaka voalohany a resaka lehilahy faharoa resaka anambady ary fahatelo a resaka sipakely be voka aloha loatra anaka matoa amin'ny teny tsy hoe tsy fitiavana akory fa ianao mila mitandrina rehefa hoenti mibady matory ny lehilahy miaraka aminao tokony fantarinao ihany miara-matory isan'andro izao azonao antoka ve ny fahasalamany fantatrao ve ny fiarovatena amin'ny firaisana ara-nofo nefa izany raha aloloatra tsy ekena na dia efa masaka aza ilay mofo ianao nefa tao tsy azo sakanana izy ve madio tsisy pentina fahasalamany ara-pananahana so dia bandy malotona retina fanambadiana tsy omaly sy androany na rapitso sy raha afakapitso tsy vitany cheri je tame fa mandrakizay dori amen dia ianao raha manambady tanora manambady alohan'ny fotoana so dia verinao fa moramora ka aza manaonao foana fa hifanondron'ny olona molotra naiza naiza toerana le tokantrano tsy misy fototra enatra fa tsy ho rehare manambady aloha loatra sany any ambany no mangetaeta mangidida ny ambany foatra lazain'ny olona fa kely veta Thank you.
moa izany tsy mahazo manao be voky e. Tsy ekena ny zazabikina andeha hianatra, izay no lazaiko aminao. Iomezanmpianatra sy ny mpampianatra vakiana fotsiny tsotra amin'izao, fa dia veloma madinidinika ianao ry sekoly ny anarana, masina fantompantenana ianao ry trano fianarana. Fa ianao sy ny W dia efa nisaraka tsisy maratra, tsy ampisolaitra tsy ampikoko, veloma ny tanjona fa tsy ho tratra. Dia veloma ry ianao ry fahaizana eto ny tsotsoromamby isarahana, dia ho ailikiliky ny olona rehefa ory tsy havany manana. Bevoka no loatra tsy ilaina, tsy ho tonga volana makely finoana, mety ho zaza tararatsaina anana olana rahapitomboana. Bevoka lo loatra dia mbola tsy vonona ny taova rehetra amin'ny vatanao. Bevoka lo loatra mitarika olana ara-pahasalamana ao anatinao ao. Mavoan'ny fistule mamany lava tsy azo sakana, nefa lasa nitsoaka ilay testicule fa ianao mety ho faty eo ampiterahana. Na miara-maty ianao sy ilay zaza vokatratsy ny voaka lo loatra, na velona mitsipozipozona sampona raha neny ny fatara loatra. Dia tsy hahita fahasambarana ianao sy ny zanakao, lasa vesatra ho an'ny ray aman-dreny ianao sy ny zanakao, charge ho an'ny fianakaviana ianao sy ny zanakao, anakirotana ny mpiraitam-po ianao sy ny zanakao. Dia avy eo hipitsy amin'ny bandy sy mparayanaka tsy manaka tokony, omeny pasitolaka sy vandivandy ampanantenai ny taitsokona. Iomeheza ny kofboay rehefa hita ny fatsikile, tonga dia larigeny amin'izay fefa vita ny adikile. Ka ny anongotsomboana amin'ny maty e, tahotra ny andevimbelona, fananarana tao aminao e, tsy mangidy fa mamoatelona. Aleoko lavitra manana tranatra izay mety ananako tsiny, izay ho latsalatsain'ny nenina hoe takizay nanariko ianao tamin'iny. Ka aleo tonga taona sy matotra vao miroso amin'ny fanambadiana, fa bevoka dia ho voafatotra hisotro ny rano tsy tiana, lasa omby mahibe tandroka mizaka ny tsirany aina, fa bibikely voafandrika raha sipakely lalao ranonaina. Fandresaka taminao zavatra tsy neritreretin'ny saiko, ka mila fantarina tsara ny lehilahy tokony erana. Sady aleo aloha mianoka sy migoka tsara ny fahatanorana, miala voly miaraka amin'ny namana sy ny sakaiza, dia tohizana ny bôsy sy ny fianarana ahafahana manatratra ny tanjona sy ny nofinofy. Namako vehivavy taloha izao a, tsy hitako tsony fa nandao ny fianarana, ay bevoka dia tsy tazana tsony fa mikarakara zaza sy tokantrano. Ry tovovavy tanora sy mpakely akamakamako, kaopinareo tamin'ny vokadratsy ny zavatra saika nandramako. Aleo aloha mandinika tsara, kalma tsy misendoatra, fa tsy mamaika anambady. Dia avy eo bevoka lo loatra.